Miaraba tu klasi tomboko vavy faly manatrika anao indray amin'izao alina izao ary manasa anao ihany koa anaraka ny vaovao ny TV Plus hatramin'ny farany. Miaraba anao koa ihanitra. Faly miaraba anao Abrahama dia miaraba ny setokatrano rehetra ihany koa. Eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana no anomboantsika izao vaovao izao. Dahalo mahirin'ny roanjato lahy no tonga nanafika tao amin'ny commune Naninora tanàna kely 40 kilometatra miala ny distrikan'ny Betroka ho Malomaraina. Nisy ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo dahalo ireo ary araka ny fantatra dia nisy tamin'ireo mpitandro ny filaminana miisa telo no lavy tamin'izany ary isan'izany ny komandan'ny brigady ny Betroka. Iverenantsika ihany izay vaovao izay rehefa avy eo fa hotoizantsika amin'izay lafiny tsy fandriam-pahalemana izay ianao ianatra. Mbola mahakasika izay vaovao izay ihany tokoa i Abrahama Razafia, raha ny entana amidin'ireo mpivarotra amin'ireo tsena lehibe eto andrenivohitra dia vola mihitsy no misy mangalatra ary matetika zaza tsy ampitoana no manao izay asa ratsy izay amin'izao. Tovolahy kely vao 5 folo taona nitratra nangalatra vola manodidina ny 3 hetsy ariary tetsy namontana androany maraina. Volana mpivarotra tongolo iray teny amin'ny tsena ny namontana no nangalarina ity zazalahy ity. Ny mpiara-mivarotra tamin'ilay ramatoa nampandre ny mpitandro ny filaminana sivily misahana ny fandriam-pahalemana ao amin'ny tsena ny namontana ka nahafahana ny sambotra ilay tovolahy kely. Fanadidiana nataony Mikael Rembolaza sy Arfidrako Tomanala. Ny gogogo ny tomany mihitsy ity ramatoa mpivarotra tongolo ity raha nahitany fahabagan'ny vola ny tao anaty arona rehefa nanisy izany. Vola vidin'ny tongolo lafy efa hatramin'ny maraina ny nisy nangalatra. Izy loha tsy fantatro fa tamin'ny maraina izany nanisa vola tamin'ny 5,000 teo efa nalafo 5,000 sy 1 hetsy dia nadefa efa zao atoandro izao izany raha isan'andro izany ny vola lafina eo fa raha tsy malafa eo amin'ny 5,000 sy 3 hetsy eo vola lafiko isan'andro isan'andro dia izay vola vao isa teo nefa 1,000 sy 1 hetsy fotsiny sisa vola vao isa teo. Rehefa nataony fanenjehana dia tratra ny tovolahy kely iray vao 5 folo taona monja nitondra ny arona fenin'ny vola avy nalainy. Lazy izy fa nohony tsy fanana no nakanny vola n'ilay mpivarotra tongolo. Nolaiko de lasaka. Elahy fafampanao n'izany foana ety. Androany anaky ty. Fa manelona no mangalatra. Hatramin'ny findranon'ny tsena ny tantsaha ety namotina dia nemary ny olona mifamezivezy. Memary toy izany ihany koa ireo mpangalatra. Zaza tsy ampitoana manao andihany no matetika araisana fitarainany. Ny olona tonga manao fitarainana eto aminay aloha no efa angambany zao efa mifanefana io dia efa manomboka mi mailo zany ny olona mijery a le ary izy koa moa zany tsy fantatra satria ohatra ny ankizy mandalondalo milalina alao fotsiny fa reo ankizikizy ohatraohatrany taona ohatrany zao mihitsy zany ny tena mpanao azy vato mizana entana mihitsy ary indraindray ny arikosy zany no hoe mbola tsy dia tena misy an'izany eto aloha satria ny sécurité efa miparitaka eran'ny tsena fa le izy very eo anatin'izay a moa teo izy zany miantso le olona voapetaka le rangaty efa kapoka indray no mahazo satria le mitazona n'le ty indray a le olona hoetipo ikapoka azy dia lasa ny sécurité miaro voan'le kapoka ataon'ny olona. Alefa vetrany amin'ny polisy ity tovolahy kely tratra nangalatra ity. Fa raha iverenantsika ny makasika indy fanafiana nyseho tany Betroka indy dia lavinandritra izay fanafiana izay ny komanda ny borgady ny zandarimaria ny Betroka zandary iray hafa ary polisy iray ihany koa. Dahalo enina kosa ny maty ho an'ny ankilany izany hoe avy amin'ireo dahalo izany. Voatery ny verindalana ireo mpitandro ny filaminana taorian ny fifandonana raha toka namonjy ireo vohitra tsy lavitra ny toerana ny sinny fifandonana kosa ireo dahalo. Efa tonga any Betroka amin'izao ireo mpitandro ny filaminana fanampiny sy avy amin'ny faritra nosy anamafy ny fanenjehana ireo dahalo ireo. Mampitiana Andrembolola sy Omegara Nevson. Tany amin'ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo no nisehony ny fifandonana ho Malomaraina io. Taorian'ny fampahafantarana ny fisian'ny fanafiana nataona diola anjatony tao amin'ny tanàna maromaro amin'ny kommuna Naninora 40 kilometatra miala ny distrikan'ny Betroka no nanomboka ny fanarahan-dia ireo dahalo. Mpitandro ny filaminana manodidina ny 30 nanaradia ireo dahalo. Isany nahamafy ny fifandonana ny fitondran'ireo dahalo fitaovam-piadiana mahery vaika raha nitatitry ny zandarimariam-pirenena. Vokatry ny fifandonana 10 namony ainy 3 avy amin'ny mpitandro ny filaminana ka ny iray komandy ny brigady ny zandarimaria ao Betroka, ny iray zandary ary ny iray polisy. Dahalo enina ihany koa ny namony ainy ary fokon'olona ny roa ambiny.
Noho ny famafisan'ny fifandonana nefa dia voatery ny verin-dalana ireo mpitandro filaminana. Ireo dala kosa etsy an-daniny dia namonjy ireo vohitra sy atiala tsy lavitra ny toerana nisiny ny fifandonana. Ahafahana manohy ny fanarahan-dia ireo dahalo ireo ary dia isan'ny fepetra efa noraisina ny fandefasana mpitandro ny filaminana fanampiny any Betroka hoy ny lehiben'ny faritra Anosy Randria Tefiarson Guillaume. Efa any an-toerana ny commande ny gendarmerie, ny groupan'ny gendarmerie Taolagnaro dia manara-maso akaiky ny zava-misy any Betroka. Dia ny taty an-toerana moa zany niara-ny voro taty zay maramila polisy sy ny gendarme nijery zay fomba sy zavatra mety atao zany mba ahafahana miaro ny vahoaka sy ny fananany. De misy fanapaha-kevitra maromaro moa zany ndraisinay sangambany tsy de tsara ny amoana azy amin'ny ena manjery fa ho hitanareo mian-dalana eny ihany zany. Tahakan'izany koa ny any Betroka ny fanday tamin'ny fitondrana folobe dia efa nanomboka koa zareo nitondra vahaolana ary nandroso nandefa maramila fanampiny zany efa tonga ao Betroka izy io, misy avy aty Osy, misy avy any Fananarivo ary dia efa nanaradia ny dahalo any zany zareo araka ny tatitra azoko amin'nylehibe ny distrikany Betroka. Efa misy zany amin'izao fotoana zao fandraisana tanana ny ataontsika hoe ampitony koa ny vahoaka Betroka amin'izay fahatongavany izay maramila maromaro zay. Tamin'ireo omby misa 200+ nangalarin'ireo dahalo dia efa tafaverina ny 800. Mitohy kosa ny fanenjehana ireo dahalo ho fametrahana paikady fanamafisana ny ady amin'ny dahalo any amin'ny faritra Anosy. Dia nisy ihany koa androany ny fivoriana ny taterahana ireo tompony andraikitra eo anivon'ny mpitandro ny filaminana teto Antananarivo. Fa ankoatra ity asan-dahalo any Betroka ity dia nisy ihany koa ny fanafihana dahalo misa 300 tao amin'ny kommunina roa tao Ranomafana, 80 km miala ny Fort Dauphin, ny raika amin'ny 30 Aogositra lasa teo. Omby misa 800 ny nangalarin'ireo jiolahy tamin'ireo kommunina roa ireo. Taorian'ny fanarahan-dia ireo jiolahy nataon'ireo fokon'olona dia lavo ny dahalo misa 70. Tamina tanàna misa 4 ny nahitana ny fatin'ireo jiolahy. Tovavy nanao fanamiana mpitandro filaminana sy dahalo iray kosa no efa voasambo belona. Mpangalatra tarbian'ny jirama misa roa no tratran'ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fiadidinan'ny prime ministra io maraina io fiteny amin'ny lalam-by manamorona ny lapany Mahazo Arivo. Tarbi mirefy 50 metatra eo no lasany ireto mpangalatra ireto voasaka ny mpiambina ny fiadidinany prime ministra kosa nefa ireo mpangalatra raha ny teo ampitsoahana avy nanala ireo tarbi indy. Laza ireo mpangalatra fa efa mpanao ity alatra tarbi ity izy ireo mba hahafahan' izy ireo manamboatra vilany. Nanao izay fanadiadiny izay ary Sibelarandriamazava sy Rifrandrenarjona. Tratehaky ny mpitandro ny filaminana ireo mpangalatra tarbi jirama rola teny amin'ny lalam-by manamorona ny lampany Mahazo Arivo. Tafiditra ao anatin'ny toerana arovan'ireo mpitandro ny filaminana ao amin'ny primature iny toerana iny ka nanamora ny fahatratraran'ireo mpangalatra. Efatra izy ireo no niara-nanao ny asa ratsy ka ny roa tamin'izy ireo no tratra ny mpitandro ny filaminana fa ny roa ambony kosa tafatsoaka. Araka ny sécurité misy eto amin'ny service de sécurité de la primature dia misy zona tokony tsy tokony surveiller mandrakariva ary eto olo reto dia nanaraka nyity lalam-by atao ambadiky ny tamboty izay hita fantatra sy mazava tsara fa toerana tsy azo hitondrana zavatra ratsy nangalarana nanaovana zavatra vava ary tamin'izay fotoan'izay no natratrarany azy ny fimbona nyreto fitaovana reto tao anatokony plastika ary tamin'izay fotoan'izay no namantaranay nisy mpiambona anankiray tery amin'ny miradora iny famantarany olona azy miradora zany ny teny tamiko sy nampandre tamiko hoe misy olona mitondra zavatra tsy mazavazava ao anaty gony plastika dia zay no nivoako nanajanona anazy ireo. Rehefa nanontaniana ireo mpangalatra dia nilaza fa efa fanaon'izy ireo ny nangalatra tarbi ary tena asa fivelomany mihitsy aza. Zavatra manao anay antony zany tompo izao itony zany anaovana vilany izy itony aluminium ireny alefany ambaty lampy satria efa reraka be zany any lolohan'le izy a de lerony koa tsy ny teny le tao arinako le namako zany hoe misy miantso de averiko fa lerony ihany ny teny anao hoe mijanona lola izy de zaho reraka be a de zay. Ny maraina tamin'ny 5 ora teo no voasambotry ny mpitandro ny filaminana ireo mpangalatra ireo ary efa mandeha ny fanadiadiana rehetra.
Indray mitsidika kosa eo amin'ny pejin'ny politika, tsy maintsy ho tanterahana amin'ny volana me, amin'ny taona ho avy ny fifidianana voalohany eto Madagasikara, hoy ny senita miandry ny fanasoavan'ny vondrona iraisam-pirenena ny prodoc, na ilay tetibola ho an'ny fifidianana fotsiny sisan'ny senita, dia hiditra amin'ny fanisam-bahoaka. Ny lafin'ny politika ihany no mety hampiemotra ny fifidianana izay atao amin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo izay raha ny fanazavan'ny fanorakontondrazaka mpitondra teny ny senita ho an'ity vomera mikarakara ny fividianana ity dia tsy misy olana intsony mahakasika ilay tetibola mitentina raika amin'ny 70 tapitrisa dolara avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena hanomanana sy hiatrehana ny fividianana telo eto Madagasikara. Vinavinaina ho tonga ny amin'ny volana janoary izao ihany koa ny ampahambola avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena fanamoroso amin'ny fanentanana ny mpifidy sy hoatrany ny fanazavan'ny mpitondra teny ny senita fanorakontondrazaka Zorabarjona sy Ivarazata. Antoka amin'ny siny famatsimbola avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena ny fivoriana ny arahan'ny senita tamin'ireo manam-pahaizana momba ny fifidianana avy amin'ny firenena mikambana hoy ny senita. Midika izany raha nambarany mpapaka teny fanorakontondrazaka fa tsy ho avy amin'ny famatsimbola no ampiemotra ny fifidianana. Mbola tsisy aloha zany atreto fanapaha-kevitra hoe andeha hanemotra fifidianana. Fa ny dingana misy antsika zany amin'izao fotoana izao a dia eo ampanomanana ilay recensement, ilay fanisana mpifidy. Satria iny zany atao hoe dingana voalohany ary anisan'ny lehibe ao anatin'ilay fikarakarana ny fifidianana. Ka voalaza aloha moa hoe noho ny tsy fahampiam-bola ilay vola raika amin'ny 70 tapitrisa dolara izay voatonotonony io any amin'izao fotoana izao zany mbola tsy tena hoe ofisialy fa miandry ny fanaovan-tsony ilay prodoc io zany le ataontsika hoe tahirikevitra anankiray goavana be a iangiany ny asa rehetra ho totosaina mandritry ny fifidianana. Ny zanana ena ihany koa ny famatsimbola avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena noho i Madagasikara mbola azo lazaina fa tsy firenena mikorotana. Tsy latsaky ny 20,000 tapitrisa dolara mantsy ny tetibola ilaina nanomanana fifidianana any amin'ireo firenena afrikanina hafa saingy taorian'ny fivoriana ny ranon'ireo manam-pahaizana momba ny fifidianana avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena sy ny zenita no nanapahana ny tetibola ho raika amin'ny 70 tapitrisa dolara. Raha hoe anao fifidianana amin'izao fotoana izao zany a hoe ho ampanarahana amin'ny fenitra iraisam-pirenena dia misy tokoa zany a ny fenitra izay efa nampiasaina ary fomba fiasan'ireo le communauté internationale ireo ka raha tsy napetraka 20,000 tapitrisa dolara ilay izy dia verina fa any amin'ilay raika amin'ny 70 tapitrisa dolara zany a mba mety hoe anaraka la fenitra iraisam-pirenena no sady heverina fa mety azo atao tsara ny manenjika io lela vola io. Amin'ireo fifidianana telo atao eto amintsika amin'ny taona 2023 dia ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana solombavam-bahoaka no tena andaniana vola betsaka indrindra. Eo amin'ny 80 miliara ariary eo ny vola ilaina amin'ny fampiarahana ireo fifidianana roa ireo. Mitovy samy manodidina ny 40 miliara ariary eo eo kosa ny tetibola ilaina amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena sy ny fifidianana kominaly. Isaingy ny ampahambola eo amin'ny 8.5 tapitrisa dolara andoavana ny trosan'ny seny teo aloha sy ny fanohanana ara-teknika amin'ny fifidianana ary atrehana ihany koa raha toa ka misy ny korontana aorian ny fifidianana. Ny vondrona iraisam-pirenena no hitantana ny famoam-bola rehetra amin'ny fanomanana sy fiatrehana ny fifidianana eto amintsika. Ny senita kosa no mandrindra ny asa rehetra amin'ny fifidianana. Amin'ny vaovaon'ny fitaterana anabakabaka dia amin'ity taona ity no hialan'ny Madagasikara ao anatin'ny lisitra be amin'ny vondrona eoropeana raha ny dingana rehetra na raha ny Madagasikara hatramin'izay hoy ny ministry ny fitaterana Omaly. Nolazainy fa efa tafiditra ao anatin'ny lisitra antsoina hoe MARB ny ACM amin'izao fotoana izao. Io dingana io no voalohany hialana ao anatin'ny lisitra B. Nilaza ny ministry ny fitaterana fa niarahana tamin'ireo teknisianina ny ACM ary ny Air Madagasikara sy ny ADMA ireo dingana rehetra ahafahan'ny Madagasikara miala ao anatin'ny lisitra B. Nandray ny federasiona iraisam-pirenena eo amin'ny fanamorina fiarakodia na ny FIA omaly ny ministry ny fitaterana. Nanao izay fanadiadiana izay mikaira Andrimbolilaza sy Ivarasata. Mbola ao anatin'ny lisitra B sokajin'ny firenena iaran'ny sazy avy amin'ny vondrona eropeana ny Madagasikara hatramin'izao. Efa miroso amin'ny fanarenana nefa ny kompanim-pitaterana sy ny seranam-piaramanidina hoy ny ministry ny fitanterana.
Isan'izany ny nanofany ny fanjakana malagasy ny fiaramanidina Airbus. Efa nisy ihany koa ireo atrika maro ny rana tamin'ireo mpiara-miombina antoka rehetra voakasika analana ny Madagasikara tsy ao anatin'ny lisitra be intsony. Raha ny zotra ny zavatra tao amin'izao fotoana izao sy ny ezaka ataon'ny teknisianina malagasy eo anivon'ny aviation civile de Madagasikara, eo anivon'ny Air Madagasikara, eo anivon'ny ADEMA, raha izay zotra izay ny raisina amin'izao fotoana izao a dia tokony manana fanantenantsika amin'ny fialan'ny Air Madagasikara zany amin'izany annexe B ny Union Européenne zany. Tiako ny manamarika etoana fa ny ACM zao a dia efa tafavoaka ao anatin'ny liste MARB ny Organisation de l'Aviation Civile Internationale. Io ny dingana voalohany io, zany hoe raha izay ny raisina dia misy fanantenana ny ialan'ny Air Madagasikara amin'ity taona ity ao anatin'izany liste be ny Union Européenne zany. Andreny avy amin'ny Fédération ny iraisam-pirenena eo amin'ny fanamorina fiarakodina ny FIA omaly ny ministry ny fitaterana. Anisan'ny noresahan'izy ireo ny makasika ny fiarovana amin'ny lozam-pifamovozana eny an-dalana na ny sécurité routière izay tsy olana eto Madagasikara ihany fa saiky maneran-tany mihitsy. Favelotaraina ny mpitatitra sy ny mpiala sasatra noho ny aratsiny ny lalana mampitohy ny Toamasina sy Folopointe. Adiny roa sasany amin'izao no hanaovan'ireo mpitatitra io ampahan-dalana io. Ny 570 isanjato ny lalana mampitohy ny Toamasina sy Folopointe mantsy dia simba avokoa. Tsy nisy mihitsy ny asa fanamboarana tamin'ity taona ity ka nitarika ny fahasimban'ny lalana tanteraka. Isan-taona nefa dia misy ny fanampenana sy ny asa fikojakojana ny lalana ataon'ny fanjakana mialohan'ny fotoam-pialatsasatra. Voafetra ho intelo isaky ny tapa-bolana sisa ny fandehana ny fiara iray noho ny faratsian'ny lalana ary tsy maintsy manao fitiliana fiara ireo kooperativa alohan'ny dia iray. Mamitiana Andriambilolona sy Omegara ny Avitsanina. Adiny iray amin'ny teo aloha no nanaovan'ireo mpitatitra ny lalana amin'ny rehefa 5-50 kilometatra mampitohy ny Toamasina sy Folopointe. Teo aloha ihany koa dia navitatra amin'ny fiodinana indroa isan-kerinandro ireo mpitatitra, indrindra rehefa fotoana ny fialan-tsasatra toy izao. Mampitarain'ireo mpitatitra nefa amin'izao ny faratsian'ny lalana mampitohy ny Toamasina sy Folopointe iny. Mainka avy eo tamatavy izany vao mainka kely mihitsy e, dia efa ratsy eo Ambalamanasy eo dia efa ratsy. Jusqu'à 30 full point de azo lazaina ratsy zany ratsy fa ratsiny zany izy tsy azo amboarina hoe tapitapenana tipy topotsy eo zany tsony fa tsy maintsy hoe arenina tanteraka mihitsy zany le lalana zay fa raha hoe tapitapenana sana zany tsy verimberina eo foana zao zany tanytany atototry le akizikizy ohatra zany manolotra tany sy fasika amin'la lavaka zany dia zay mba azo hoe ananina fa raha vao miala n'la fasika dia lavaka be tena tsy azo andehanany tômôbila majinika tena le zera kely ireny zany tsy afaka mihitsy raha hoe misy fotoana manko avy la orana dia kohan'ny orana la fasika dia tonga dia lavaka lalina be ny eo ambanin'la fasika eo. Fiatraikany amin'ny fiara e fanamboarana zany aloha amin'izao resaka slime blok ny inona rotile ireny nefa mipesy miakatra dia gazoalina koa miakatra io zay zany tsy samy mampiakatra vre sara raha amin'izay mba misy olona manao vakansa kely zany fa dia miafiafy fotsiny zany aloha mandrapa la lalana tsy fantatra mihitsy ireo vina vao izy fanamboarana. Voafetra ho intelo ny isaky ny tapa-bolana eo sisan'ny fandehanan'ny fiara-pitatitra iray sy mihazo an'ny Folopointe noho ny tsy maintsy ikojakojana ireo fiara isaky ny diray. I Folopointe nefa amin'izao fotoana ny fialan-tsasatra izao no anisan'ireo toerana be mpitsidika indrindra. Na dia mampitombo ny fandaniana aza nefa ny faratsian'ny lalana dia nao mafisy ny ireo mpitatitra fa tsy misy ny fiovana ny saran-dalana. Ny lafiny fampianaranana no izantsika izao fampalalam-baovao izao. Rahampitso no hanomboka ny fitsarana ny taratasim-panadina an'ireo fipiadana niatrika ny fanadinana bakalorea ny herinandro lasa teo. Eny Ankatso no hanatanterahana izay fitsarana ny taratasim-panadinan'ireo mpiadina izay raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra dia tsy nisy antony manokana izay fanovana toerana izay satria teny amin'ny elema no nanaovana izany hatramin'ny izay. Mikirandrembolilaza sy arifidirako tomanalina. Mialohan'ny rosoana amin'ny fitsarana ny taratasim-panadinan'ireo kandida niatrika ny fanadinana bakalorea farany teo dia tsy maintsy hisy ny fivoriana mialoha hiaonana amin'ireo mpampianatra rehetra hitsara ny fanadinana rahampitso maraina manomboka amin'ny 10 sasany na ny antsoina hoe réunion préliminaire. Mpampianatra arivo mahery no hitsara ny taratasim-panadinan'ireo kandida avy amin'ny fampianarana kabeny 5700 kosa no hitsara ny fanadinana ho an'ny fampianarana teknika.
Raha ho an'ny fampianarana teknika dia nitaranja tamin'ny fanadinana andian'ny voalohany, izany hoe ireo taranja niraisany tamin'ny fampianarana ankabeny no anombohana ny fitsarana rampitso. Ny talata heriny kosa, izany hoe ny 13 septambra izao, vao hanomboka ho tsarainy ireo taranja atrehan'izy ireo amin'ny andian'ny faharoan'ny fanadinana tanterahana tamin'nyity herinandro ity. Aharitra herinandro hatramin'ny folo andro eo ny fitsarana ny taratasy mpanadinana. Vita ny fitsarana ny fanadinana vao hanomboka ny fandikana naoty sy ny fanamariana. Tsy mbola voafaritra hatreto ny fotoana ivoahan'ny valim-panadinana. Ahatratra 580 sefajato sy enina alina ireo taratasy mpanadinana andalo eo ambany masony mpitsara manomboka rahampitso ho an'ny fampianarana kabendy. 500 kosa ny an'ny fampianarana teknika. Lafin'ny fampianarana izay hatrany dia nanomboka androany ny andian'ny faharoa amin'ny bakalorea teknika ho an'ireo mpianatra ny safidy ny sokajy teknika. Mpiadina maherin'ny ray alina no manatrika ny fanadinana manerana ny nosy. Fobe mpanadinana miisa efatra no mandray ireo mpiadina miisa 500 eto Antananarivo. Ireo taranja mampiavaka ny sampam-pampianarana teknika no atrehan'ny mpiadina hatramin'ny alakamisy ho avy izao. Efa niaraka tamin'ny bakalorea ny herinandro lasa teo tamin'ny adina amin'ny fahalalana kapobeny ireto mpiadina amin'ny fampianarana teknika ireto araka ny nambara teo moa dia hanomboka rahampitso ny fitsarana izay taratasy mpanadinana izay. Mampitiana Andriambolola sy Omegarana Efjaona. Mpiadina efatra amin'ny 800 no miatrika fanadinana etsy amin'ny Sainte Famille Mahamasina, iray amin'ireo foibe mpanadinana efatra ho an'Antananarivo. Voafetra ho 520 isaky ny efitrany ireo mpiadina noho ny lafi ny fandaminana. Ho antsy andro voalohany sy amin'ny andian'ny faharoa ity dia ny tsy fitondrana ny taratasy fiantsoana tamin'ny adina ara-panatanjahantena ihany no olana nisy. Tsy tena nisy olana androany fa misy fotsiny nadiny convocation EPS dia ny efa fantany hoe tsy maintsy hoentina amin'ny hariva. Fa akoatr'izay a, efa zatra n'ilay tamin'ny herinandro lasa ry zareo dia efa nandeha ho azy. Amin'ny efitrano 730 misy eto aminay a, dia misy mpiambina hatramin'ny telo. Dia ampy a ny mpiambina any anatin'ny efitrano a, ampy ihany koa ny mpiambina eny amin'ny lavarangana, ny tokotany a sy ny kouloara. Hatramin'ny alakamisy no iatrehan'ireo mpiadina ity andian'ny faharoa amin'ny bakalorea teknika ity. Efa tao anatin'ny fandaram-pianarana ireo mpiadina ny laza adina tamin'ny taranja nanadinana io maraina io. Ataonay amin'izao après-midi izao maty fi. Tamaraina nanao ahoana? Milamina tsara ka, nanao ekonomia izay dia vita tsara, mifanaraka tsara. Fiatsehana anazy arakaraka ny fiany fa efa vonona tsara. Anomboka avy hatrany rampitso ny fitsarana ireo taratasy mpanadinana rehetra amin'ny ity andian'ny faharoa ity. Ny fitambarany naoty azo tamin'ny fanadinana andian'ny voalohany sy faharoa no hitsarana ireo mpianatra sy hamaritana ny naoty amin'ny ankapobeny. Efa miroso amin'ny fisoratana anarana idirana eny amin'ny lisea ireo ray aman-drenin'ny ankizy vao afa-panadinana BEPC sy segonda farany teo vao fetra ihany ny fe-potoana nananaizy ireo anatanterahana izany. Telo andro ihany hiaraka izany no hananan'ireo mpianatra hiditra amin'ny lisea isoratananarana noho ny fitaraina ny ray aman-dreny noho ny filarana lava ireny mandritra ny fotoana isoratana anarana dia eny amin'ny banky no andoavana ny sara ny idirana eny amin'ny lisea. Nampitomboana ihany koa ny isan'ireo mpianatra ho raisina amin'ny klasy de seconde ho amety taom-pianarana manaraka ity. Sibelarandre Mazava sy Rivra Andrianarintsoa. Raha toka 500 ireo mpianatra raisin'ity sekoly ity isan-taona dia nampitomboina ho 800 izany. Fetra farany ambony zaka ny sekoly manoloana ny isan'ireo mpianatra niadina hiditra ao amin'ny klasy faharoa. Efa mandray ny fisoratana anarana ireo lisea manomboka androany. Tsara aloha raha ny fisoratana anarana mahafinaritra fa dia na dia vao manomboka aza ilay fisoratana dia efa betsaka sady ilay ray aman-dreny tonga eto a fa tsy miandry farany tena andro farany vao ilahatra be dia be izay dia efa hoe mahafinaritra izay. Fa isan'ny nampitaraina ny ray aman-dreny amin'ny fisoratana anarana ny filarana lava reny eny amin'ireo sekoly nefa dia fotoana fohy 3 ihany ny fotoana nanana. Tamin'ity taona ity ary dia novaina ho any amin'ny banky no andoavana ny vola. Isan-taona dia milahatra be dia be ilay ray aman-dreny a mandritry n'ilay atao hoe 3 izay anaterana dossier eo amin'ilay fandavam-bola eto zany. Kanefany a rehefa any amin'ny banky ilay izy a dia naroviana izy naroviana andoa azy a dia mety izay ary na banky aza andoavany azy a dia mety izay ka entina namorana mihitsy aza ilay
fandoavana le izy nanaovana izay hampiana ilay fahasarana ny ray aman-dreny. Efa vonona araka izany ireo ray aman-dreny amin'ny fampidiran'ireo mpianatra amin'ny taom-pianarana manaraka. Efa niomana izay satria isataona efa mois de septembre foana ilay inscription aty ho an'ilay vao miditra, dia efa niomana izay hoe tsy maintsy hanao an'ilay inscription. Tena mety aminay ilay izy satria amin'izay tsy milahatra be loatra aty amin'ny lise fa any amin'ny banky dia vita. Lafim-baovao hafa tanteraka mihitsy kosa indray dia ny fisaraham-panambadiana sy ny olana eny anivon'ny tokantrano raha rahabetsaka voaray indrindra eny anivon'ny fitsarana amin'izao fotoana izao. Ireo tokantrano vao niorina tao anatin'ny enim-bolana hatramin'ny heritaona no tena mangataka ny fisaraham-panambadiana amin'izao fotoana izao. Tsy maharitra ny fiafiana na ny sedra sy ny disadisa ao anatin'ny tokantrano ireo mpivady ka miafara amin'izay fisarahana izay. Roa volana eo amin'izao ny fotoana ilaina ahavitana ny fisaraham-panambadiana. Sibelaran-dRemazava sy Rivo Randrenarintsanana. Ny 15% isanjaton'ireo raharaha tonga eny amin'ny tribonaly dia mikasika ny fisaraham-panambadiana avokoa amin'izao. Ambolana vitsy fotsiny moa ny raisina tokantrano dia efa mangataka fisarahana ireo mpivady vao. Amin'ny ankapobeny aloha dia hita fa tena miakatra tokoa ny fangatahana fisaraham-panambadiana miditra eto amin'ny fitsarana amin'izao fotoana. Dia taratra izany dia efa mitombony disadisa ao anivon'ny tokantrano amin'ny fanambadiana malagasy. Ny herisetra, ny fisotroatoaka, ny fandaozana tokantrano, fandaozana ankohonana, ny herisetra sy ny fampirafesana, ireo izany ny tena betsaka antony mahatonga an'izy io. Ny tokantrano tena betsaka ankehitriny aloha dia tokantrano voaingana mataona ny vitsivitsy daholo. Misy aza mambolana mihitsy dia efa tafiditra amin'izay lalana izay. Ny vehivavy no matetika mametraka ny taratasy fisaraham-panambadiana voalohany eny amin'ny tribonaly. Mandany eo amin'ny 5,000 ariary eo farafahakeliny ireo mikasa ny isaraham-panambadiana. Raha toa ka antaona ny teo aloha vao mahavita ny fisaraham-panambadiana dia 2 volana eo eo amin'izao vaninandro izao no ahavitana ny fisarahana ara-dalàna eny amin'ny tribonaly. Lafim-baovao mahakasika ny finoana indray saika ny fara tamin'ny fifandonana teo amin'ny samy kristianina amin'ny fiangonana loterana Ambohibao omaly ny fotoam-pivavahana izay nitaterahana teny atoerana. Tsy nekeny mpino ny famindrana toerana ny mpitandrina soloery ao amin'ity fiangonana ity hoe ny Ambatofinaky. Tsy manaraka ny fitsipika mifehy ny fiangonana loterana ny famindrana toerana mpitandrina tahaka izao ka tsy nanekena izy ireo ny fanapaha-kevitra hoe ny filoha-lefitry ny komity mpiangonana omaly. Tsy maintsy averina hodiniana amin'ny fivorin'ny komity amin'ny 15 septambra ho avy izao. Io fanapaha-kevitry ny sinoda partanio raha ny tapaky ny komity. Mandra-piandry izany dia mbola voatazona amin'ny toerany sy ao amin'ny FLM ao Ambohibao ny mpitandrina soloery. Zora Barjona sy Arfidrakotomanal. Raha ny lalàna sy ny fitsipiky ny fiangonana loterana malagasy dia tokony hiainga avy amin'ny komity mpiandraikitra ny fanapaha-kevitra mahakasika ny famindrana toerana ny mpitandriny iray eo anivon'ny fiangonana. Ny fanipaka tamin'ny fitsipika io anefa nitapaka nandritra ny sinodam-paritany. Nesorina avy hatrany teo amin'ny toerany ny mpitandrina ao amin'ny FLM Ambohibao izay 3 taona sy tapany nitantanana ny fiangonana. Raha ny fitsipika anefa dia isaky ny 4 taona vao tokony hisy ny famindrana toerana ny mpitandrina ao amin'ny FLM. Notoerin'ny kristianina sy ny komity mpiangonana omaly nandritra ny fampafantarana ny fanapaha-kevitry ny sinodam-paritany ny famindrana toerana. Misy tokoa ny fitsipiky ny FLM, dia ny fitsipika izany no tokony narahan'ny tany ambony nanatanteraka an'io. Fa tsy nanaraka fitsipika ny tany ambony dia mahafantatra ny taty ambany dia manatanteraka ny tokony hoe arao ny fitsipika, ary izay ny teneninay hoe aleo aloha hiverina ny fitsipika tsara. Fa raha famindrana faobe 13 ny sinodam-paritany n'Antananarivo ihany dia mba mieritreritra ihany. Ka io izany a fitandrana ho amin'ny tsara no hitondranay azy fa tsy misy hoe korotana akory ny loterana malagasy a. Nolazainy fa tsy hanaiky io fanapaha-kevitra io mihitsy ny mpino kristiana sy ny komity mpiangonana ao Ambohibao. Tsy maintsy ho averina hodiniana indray eo anivon'ny fivorian'ny komity mpiandraikitra amin'ny 15 septambra izao ity fanapaha-kevitry ny sinody ity. Avy eo dia hoentina any amin'ny sinodam-paritany amin'ny volana desambra indray ny fanapaha-kevitra tapaka mandritra ny fivorian'ny komity mpiandraikitra. Mbola voatazona amin'ny toerana hitantana ny FLM Ambohibao araka izany ny mpitandrina soloery. Ankoatra ny eo amin'ny FLM Ambohibao dia tsy manaiky ny famindrana mpitandrina ihany koa ny mpino kristiana ao amin'ny FLM Mahintsy, Ivato ary Ambohimiadana.
Fandroany no fiangana ofisialy ho an'ireo tanora avy eto amin'ny diosezy n'Antananarivo sy ireo avy any amin'ny diosezy hafa. Hiatrika ny JMJ Madagascar andian'ny fahafito izay atao any Antsiranana ny fahadimy sy hatramin'ny fahasivy ny volana septambra ho avy izao. Nisy ny sorona masina niarahana teny mahitsy talohan'ny fiangana hiazo an'Antsiranana ho an'ireo tanora marobe hiatrika ity JMJ Mada andian'ny fahafito ity. Ny tanjotra ny azon'ny lalam-pirenena fahaefatra androany hatramin'ny maraina ireo fiara misy ny sainam-pirenena malagasy ny sainan'ny Vatican. Raha misy amin'ireo tanora no hiatoan'ny fikambanana misy azy ireo dia ao ihany koa ireo miady tena ahafahany miatrika izay JMJ izay. Mikerandrembony laza sy Arifidy Rakotomanala. Mbola vao ny fiara nitondra ny ampany amin'ireo tanora avy any amin'ny diosezin'ny Morondava fotsiny no naka solika teto amin'ity tompom-panjara solika ity dia efa nahitana fitohanana toy izao sady. Midika izany fa ho maro ny tanora ho avy any Antsiranana amin'ity JMJ ity. Efa mandeha foana. Inona ny tena mahatonga hoe mandeha JMJ? Voalohany indrindra hoe mba mifankahazo zany mahafantarana an'ilay kulturana an'ilay tanàna. Dia faharoa amatafika masina zay. Dia vavaka zany no aliana anana aminazy zany dia mino aho fa mety ho tsara noho n'ilay teo aloha satria ny mivoatra nareo vao sambany mandeha JMJ amin'izao sa fa mpandefana hatramin'izay mbola sambany ka mba iova toetra sady anorana ny fiainana amin'ny Kristy sady mba hijeriny taolan'ny Don Bosco mba ho tonga any atiko satria mbola tsy tany mihitsiny koa. Raha ho an'ireto tanora Morondava reto dia misy amin'izy ireo ny antoan'ny fikambanana masina misy azy ireo ary misy kosa ireo miantso teny. Amin'ny ankapobeny zany a misy fikambanana masina zany. Dia ao anatin'ny fikambanana masina io a iantohan'ny fikambanana masina ny antsasany dia antohan'ny paroasy misy anay zany ny antsasany. Dia dimy alina zany a ho an'ny olona anankiray ho an'ny fikambanana masina dia dimy arivo sy iray hetsy ny miantovatana. Feno karazana fiara mitomandavana amin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny nanomboka hatramin'ny maraina. Ny CMC araka ny nametrahan'ny mpanorona azy dia ny Papa Joan Paul Faroa dia tokony ahitana saina roa ny fiara, ny sainam-pirenena sy ny sainan'ny Vatican. Ahitana izany avokoa ireo fiara fitaterana mandeha tamin'ny lalam-pirenena fahaefatra iny ka hiazo an'Antsiranana. Ko satria vavaka moa no andehanana any Antsiranana dia ao anatin'ny fandaram-potoana matetika no ahitana ny sorona masina, eo ihany koa ny fampianarana ny katesisy, eo ihany koa ny lalan'ny azo fijaliana. Ny 5 septambra ho avy izao no hanomboka ny JMJ andeha ny fafito tanterahana any Antsiranana ity. Isy ny lamesa fanokafana izany JMJ izany ary isy ihany koa ny lamesa famaranana ny alahady 5 septambra ho avy izao. Ho an'ireo tanora tonga marobe any an-toerana moa dia efa manana ny toerana andraisana natokana ho azy ireo avy ireto tanora marobe ireto. Fanafana ny fety faharoa amin'ny télé-réalité Skyteuf nitanterahana teto amin'ny Villa Amphi ny sabotsy lasa teo ny fanaraka tsara tamin'ny loahevitra Teuf Tropical nosafidiany Daniel ny fety rehetra no tanterahana. Amaha lanonana mafana azy dia Ifara Jones no nanafana ny lanonana nahazo fanomezana tsy nonapozina ihany koa moa i Daniel. Mirindra Ndrimbololona sy Omegarana Efjaona. Ny fanamariana nazahoany Daniela ny maripahaizana lisansy amin'ny sokajy fanaovan-trano sy ny tao zava-baventy no nankalazaina ny sabotsy lasa teo. Saika tanora avany sy namany Daniela avokoa ny nanatrika ny fotoana. Ifara Jones ny mpanakanto nanafana ny lanonana. Hita teto fa manatalenta eo fandizana ihany koa i Daniela ary dia tia manao fety. Tsy izy irery ihany anefa fa nareo olana saina ary dia tena ny lanonana tokoa ary tsy nijanona nandihatra amin'ny farany. Misy mihitsy ny fifanana izay nikarakarain'ny RTL nandritra ny fety ho an'ny mahay mandeha indrindra. Mais
sady-sady izy a tonga dia omentsika fahana avy hatrany izy any fahana dimy arivo ariary ho any amin'ny RTL Madagasikara. Isan'ny tonga nanatrika ny fetin'i Daniela ihany koa hitahina tsara vitana voalohany tamin'ny lalao télé-réalité Sky Tuff. Nandray anjara feno tamin'ny fandizana izy. Fetin'ny tsara vitana hafa indray no arahantsika manaraka. Manomboka androany aorian'ny vaovao dia hifankahalala amin'ny tsara vitana vaovao isika ary anaraka ny fikarakarana ny lanonana manaraka. Fa ny sabotsy sy lasa teo i Mamitiana Rajaoarimana na Mpampita Sary eto amin'ny TV Plus Madagasikara no nampiakatra any rabe anitry ny ono malala tiana ho vadiny. Teny amin'ny FGKM vinany sy tempolo malala no namasinina ny mariazin'izy roa atao amin'ny rezidansy Vadimanga. Tao vinany izy ireo no niaran'ny lanonana tamin'ny fianakaviana sy ny namana ary ny mpiara-miasa. Fanadadiana eo amin'ny sarin'ny Dorain Irina. Tapa-kevitra ny niroso amin'ny fiainam-panambadiana i Mamitiana Mpampita Sary eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy malala tiana ny sabotsy lasa teo. Dia tsy amin'ny FGKM vinany no nitaterahana ny fanamasinana ny fanambadiana. Tonga nanotrona azorikely ny fianakaviana, ny namana ary ny mpiara-miasa. Somary niavaka kely ny fetin'izy roa satria taorian'ny fanamasinana ny fanambadiana dia tao am-piangonana ihany no nitapahana ny mofomamy. Nisy ihany koa ny fiarahana makasary tamin'izy roa taorian'izay. Rehefa vita ny fanamasinana ny fanambadiana dia nasainy Mamitiana sy malala tiana niara-ny faly sy niara-ny sakafo tamin'izy roa teny amin'ny rezidansa Ivalomanga vinany ireo akaiky azy. Iran'ny tragediny no safidin'izy roa anokafana ny lanonana. Ary dia niara-ny faly tokoa ny rehetra satria dia ny ekipa ny Jay Taxa ny nanafana ny lanonana. Nisy ihany koa ny mpanakanto tsy nampoizina nanolotra ira ho azy roa kely. Tapitra ny vaovao any ity alina ity isaorana betsaka ianao nanaraka izany hatra amin'ny farany raha mpitsondray ary ny fotoana antsika manaraka. Veloma tompoko. Veloma tompoko.